Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 29 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 30 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ny eny an-dranomasina fa entanina hatrany ny mpampiasa ranomasina mba ho mailo mandrakariva. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobamomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Tombanana hanorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. An'Onjabe na herin'ny ranomasina. Ny haavon'ny onja kosa 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra ny morontsirak'i Diana ary mety ho 3 metatra manakaiky ny tanjona Bobaomby. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia andrahona mety arahana ora tandrifin-drano mahalana ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa izany amin'ny tapany atsimo ka ho 18 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja na anonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja indray dia iray hatramin'ny 1,5 metatra. Ho an'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro dia andrahona mitsitokotoko mety arahana oran-tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray manomboka ny alina. Hanonja be na herin'ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray. Mamorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny alina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro dia andrahona vitsy. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny fitsokan'ny rivotra amin'ny fiafaran'ny fe-potoana ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina. Ny haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Ho an'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra-andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina. Ny haavon'ny onja indray dia antsasa-metatra hatramin'ny 1 metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora eo amin'ny elanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby, izay mety hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.